Cour CPE Mahajanga 10 metatra miala ny bureau fokotany Mangarivotra sy annexe Ambohimandamina eo amin'ny plaque Barday. Efa misokatra indray ny fisoratana anarana ho anao anala fanadinana BEPC sy BAC série A CD fidirana ny fa 4 febroary 2012. Cour CPE manolotra ho anao. Ny alatsinainy fa 7 ny volana May taona 2012 avy izao no anatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka raha ny sosikevitra tetiandro navoaka ny CENI. Olona miisa 2 ny voaendaka teo amin'ny lalakely apita ny EPP fiarovana ny alarbiala teo, lasa avokoa ny findain'izy ireo. Tafiakatra hatrany amin'ny 5,7 ariary ny fandaniana eo amin'ny sarandalany miazo any Antsiranana noho ny fahatapahany lalana. Mbola misy amin'ireo mpivarotra sy mpanjono ny mandika lalàna amin'izao fotoana fikantona ny afanjonoana andranomamy izao hoentitra ny avy eo anivon'ny ministera ny arerana trans ny jona. Miarabantsika rehetra ny tokantranoany tompoko lahy sy tompoko vavy amin'izao andro ny zoma voalohan'ny volana febroary taona 2012 izao manasantsika rehetra anaraka hatramin'ny faran'ny antsipirim-baovao eto amin'ny radio telenakay. Anisan'ny mbola mitazona ny sainy maro amin'izao fotoana izao ny mikasika ny daty hanatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka eto Madagasikara. Manomboka ny 5 ny volana febroary ho avy izao no tapitra ny feptom-piasany ireo solombavam-bahoaka voafidy ary ny asa nandritra ny 5 taona teto Madagasikara. Omaly dia nandefa taratasy fagnatahana sosikevitra tamin'ny CENI ny gouvernementa eto Madagasikara ny sosikevitra amin'ny fomba fanatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka eto Madagasikara. Omaly ariva ihany dia nisy ny famalina ny tatitra na ny sosikevitra nomeny voamera-pirenena maleo tena misahana ny fifidianana raha ny sosikevitra nomeny izy ireo dia tanterahana ny latsinainy fa 7 ny volana May taona 2012 ho avy izao ny fifidianana solombavam-bahoaka eto Madagasikara. Nambaran'izy ireo ihany koa tao anatiny izay fangatahana sosikevitra izany ny vola tokony alohan'ny kandida hirotsaka ho fidiana solombavam-bahoaka sy ny feptaona anaovana ny fampelezan-kevitra ho an'izay fifidianana izay. Horantsika ary ny fanampanazavana. Ny latsinainy fa 7 ny volana May 2012 ho avy izao no hanatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka eto Madagasikara araha ny sosikevitra ny tetiandro nomeny CENI Omaly. Aferana ho 5 tapitrisa ariary ny fandraisandra anjara ho an'ny kandida iray ho an'ny fifidianana solombavam-bahoaka atao eny anivon'ny CED na ny commission électorale des districts ny antsapaka. Ny fametrahana ny antotan-taratasy kolatsahako fidinina dia aterina eny anivon'ny CED ny fa 20 ny volana febroary taona 2012 ka hatramin'ny fa 12 ny volana mars taona 2012. Ny famaranana tanteraka ny lisym-pifidianana dia ny fa 15 ny volana May taona 2012. Ny fotoanan'ny fampelezan-kevitra ho an'ny fifidianana solombavam-bahoaka dia tanterahana manomboka ny fa 4 ny volana May hatramin'ny fa 15 ny volana May taona 2012. Ny famoahana ny vokatra vonjomaika ho an'ny fifidianana solombavam-bahoaka eto Madagasikara dia ny andro ny fa 17 ny volana Jona taona 2012 raha ny sosikevitra ny toetrandro avy amin'ny CENI. Andrasana araka izany ny fankatoavana ireo sosikevitra ireo mba ahafahana mahafantatra sy mamantatra ny daty hanatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka eto Madagasikara. Sosikevitra ny sosikevitra ho an'ny fikarakarana sy ny fanatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka eto Madagasikara ihany no natolotry ny izay CENI izay fa manomboka ny fa 4 ny volana febroary ho avy izao kosa dia tsy misy intsony ny solombavam-bahoaka eto Madagasikara. Araka izany dia ho banga ny androm-panjakana eto amintsika efa ao anatiny manao ny fivoriana amin'ny fandaniana ny lalàna
ahafahana mifeny fividianana sy olombavambahoaka amin'izao fotoana izao ny antenimiera-pirenena sy mandinika ny fanomezana ny lalàna fanomezana ny asan'ny filoam-pirenena mikasika ny tsy fisiny izay antenimiera-pirenena eto Madagasikara izay horantsika amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao ihany ny vaovao mikasika izay sy olombavambahoaka izay fa eny anivo ny fokotany kosa dia mitaraina ny vahoaka amin'izao fotoana izao amin'ny fisiny ireo mpanendaka eny amin'ny EPP fiarovana dia nitrangana fanendahana indray ny teny an-toerana ka misy ny fanadiadiana nataony sitraka ranon-jatovo. Tovolahy miisa roa andeha hamonjy fodiana no nisy nanendaka teto amin'ny ity toerana ity ny hariva ny alarobia faha-telopolo ny volana janoary lasa teo. Lasa tamin'izany ny findahin'izy ireo ary tovolahy maromaro no nanatanteraka io asa ratsy io raha nanambarany. Nanambara ireo mponina mipetraka manodidina ity lalakely eto ampitan'ny EPP fiarovana ity fa efa matetitranga ny asa fanendahana tahaka izao eo amin'io toerana io. Manendaka zany misy rehefa mialina. Le olona manendaka tsy olona eto tany mavoky atsimo fa olona avy any ivelany. Satria efa mialina zany mangila le lalana ty somary maizina dia manao ny asa ratsy ny le mpanao ratsy. Fa tsy olona eto fokotany mavoky atsimo fa olona avy any ivelany. Ka mangataka nareo tompona andraikitra mba hanara-maso an'izay zavatra zay fa mijaly zay mavoky atsimo ato. Tsy afaka miboaka rehefa rivariva fa voendaka. Manomboka eo amin'ny 1:10 alina jusqu'à amin'ny 4 maraina. Zay zany ny fanaovandreo ny asa ratsy io. Efa misy maromaro aloha zay satria efa miomana zany zay tanora hoe andao andrasana le olona dia tsy mipoitra le mpanao asa ratsy. Efa tsy mieritreritra an'izay zany zay tanora eto poitra indray le izy. Zavatra misy amin'ity couloir ty matetika le izy tsy amin'ity couloir ty fa amin'ny hitanareo io kininina io kininina fiarovana io tena toerana misy mpanendaka io raha voalina komasy io amin'ny 1:10 sasany angamba reo mijanona io jusqu'à io amin'ny 3 angamba reo miala io amin'ny 5 angamba reo tsy ny aloha matetika tena matetika misy olona voendaka aloha io zay ny tena maro tsy avy amin'ity mihitsy efa misy roa amindreo tazana fa tsy avy amin'ity quartier dia manao antso avo mpitandro ny filaminana zany zay raha voalina mba hanara-maso an'ity toerana ty fa tena mahay manadaro mihitsy mpanendaka amin'ny place amin'ny croisement bloc komasy amin'io amin'ny pompe io komasy amin'ny bovabo jusqu'à io amin'ny croisement bloc io fa io misy mpanendaka foana raha voalina. Matetika amin'izany eo amin'ny toerana io ireo mpitandro filaminana avy ao anivony OIR hoy hatrany ireo mponina fa vao vantany lasa ireo polisy ireo dia manao ny ataony avy hatrany ireo mpanendaka. Feiny tsy azo atao intsony ny mandeha eo an-toerana raha vao maizimaizina ny andro manampitrotraka ihany koa ny tsy visy ny jiro manazava io toerana io hoy hatrany ireo vahoaka. Izay no resaka tsy fandriampahalemana eto an-tampon-tanàna ny mahajanga fa iazo ny lalam-pirenena fa enina iny sika natapy-akarana amin'izao fotoana izao ny sarandalana mampitohy ny Diego sy ny tampon-tanàna ny mahajanga raha ny fanazavana voaray dia noho ny firotsahan'ny ranonorana noho ny faratsy ny lalana no anisan'ny antony nampiakatra izay sarandalana izay raha ny fanazavana nomeny tompona andraikitra horantsika ny fanazavana iarahantsika amin'ny sitraka rarin-jatovo. Mahatratratra any amin'ny 5:07 ariary ny fandaniana eo amin'ny sarandalana vao tonga any Diego miala eto mahajanga amin'izao fotoana izao raha toka 9 ariary izany teo aloha. Ny fahatapahan'ny lalana eo Marivorao no fantatra fa mampitombo ireo fandaniana ireo ho an'ny olona anankiray. Ny arantsika malala angambany tatoato amin'ny alalan'ny hainao manjery fa misy olana mitranga zany amin'iny lalana ireny sisiny indrindrandrindra zany eo amin'ny tetezana Marivorahona sy entre Ambanja sy Ambilobe fa ny tena manahirana zany hatreto ary mbola tsy nahitana fanamboarana zany dia eo amin'ny tetezana Marivorahona zay olana mitranga zay mazava ho azy miteraka fasairanana ho antsika mivezivezy amin'iny lalana iny ary mampitombo ny sarandalana zany hoe raha ohatra nazatra antsika zany amin'ny fotoana maintany 60 000 ariary ny sarandalana mahajanga Diego amin'izao ora resantsika zao efa ho herinandro vitsivitsy zay misy fitombony kely le izy satria mahajanga Marivorahona zany tafiakatra 275 000
de avy eo marivorahana ndray zany mampita lakana na vedety zay ahitana fandaniana eo amin'ny 25 000 francs de avy eo rehefa tafiampita ndray mbola misy frais ndray mankany digo 75 000 francs zany hoe raha tambatra zay rehetrarehetra zay de tafiakatra hatrany amin'ny 375 000 francs zany hoe efa tonga any an-toerana zany ny fitaovana namboaran'io lalan'io nefa noho ny habetsahany rano sy ny habetsahany rotsakorana zay mbola misesisesy amin'iny toerana iny de mbola tsy afaka miasa ny orinasa zay anatanteraka ny lalana. Nanambarany teo anivo ny tompo fiantsonana nasionaly izay mandraikitra ny zotra nasionaly eny amin'ny lalam-pirenena fahaefatra sy ny lalam-pirenena fahaenina fa tsy miankina amin'ireo mpamily akory izao fiakarana izao fa noho ny toe-java-misy ateraky ny orana nefa na izany azy dia misy hatrany ny fampahafantarana ireo mpandeha. Tsara ho marina zany ho antsika mpanjifa ajaina rehetrarehetra mahakasika ny lalàna mifehy ny fampiakarana na fampidinana ny sarandalana zany hoe tsy ampiakarana fahatany zany ny sarandalana io fa misy dingana vitsivitsy atao ary ilana fakatoavana izy io ary manana zo koa zany ny mpanjifa ahafantatra mialoha farafakely ny 5-10 andro mialoha ny fampiakarana ny sarandalana fa ny zavatra mitranga am'izao fotoana iresahantsika izao tsy misy fampiakarana menga au niveau na ministère na misy fangatahana avy ety ampitatitra fa ny zavatra mitranga eny an-dalana eny zany no miteraka amin'ny fomba tsy miankina ampitatitra zany ny fitombony fandaniana ka io zavatra io nefany raha vao mijanona ny rotsakorana antenaina fa tsy haritra ela io fa zavatra miserana kely fotsiny. Nilaza kosa nefa ireo mpamily fa rehefa tsy avy ny orana dia misy ihany ny fiviliana azon'ny fiara ale ka mampiena izay fandaniana izay. Izay ny mikasika ny fifamevoizana eto Madagasikara fa eny anivo ny tafika malagasy kosa dia feno 20 taona amin'ity taona 2014 ity ny nitsangana ny cause femme na ny vondrony manamboninahitra lefitra eto Madagasikara anisany ankalaza izany ihany koa ireo manamboninahitra lefitra eto taptanana ny Mahajanga ka tamin'ity androny zoma voalohany volana febroary taona 2020 izao no anisany nanamariana izay fankalazana ny fa-13 taona ho an'ny manamboninahitra lefitra eto Madagasikara izay. Rahantsika ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny Judith Rachel Rakotovao. Ankalazaina isaky ny voalohany volana febroary ny andro ny manamboninahitra lefitra na cause femme corps des sous-officiers de Madagascar ary feno 13 taona ny nijoroany amin'ity voalohany volana febroary 2020 ity. Etsika ara-panatanjahantena sy ara-pirahalaina no nameno ny fandahara-potoana fanamariana ho an'ny manamboninahitra lefitra eto Mahajanga. Androany moa andro natokana ho an'ny manamboninahitra lefitra ato amin'ny tafika malagasy ka tsy diso anjara amin'izany izay ato amin'ny manamboninahitra lefitra amin'ny faritany miaramila fahaefatra dia mankalaza ohatran'ireo manamboninahitra lefitra rehetra manerana ny nosy. Ny mampiavaka azy tamin'ity taona ity dia ny fahazahoantsika ny filoham-pirenena vaovao izay filoha faratampony Foloalindahy. Maro be ny hetsika fankalazana izay ataonay nanomboka azakazaka misy fionana ara-panatanjahantena ka iafara amin'ny alim-pandizana izay iarana manampahefana rehetra eto taptanana. Ny antony dia ho fanamafisana ny firaisan-kina sy ny fitsipifehezana ary efa natokana ho andro ny manamboninahitra lefitra zany ny voalohany volana febroary. Raha ny fanazavany tompona ndraikitra tanjony manamboninahitra lefitra trany amin'ny mahatafika azy ireo ny miaro ny vahoaka sy ny fananany ary manompo tanindrazana. Teto amin'ny DMM détachement marine militaire Antany Masaja no nianga ny azakazaka taorian'ny fananganan-tsaina anio zoma voalohany volana febroary maraina ary ny farana teto amin'ny toby colonel Rasolonjatovy Claude Armand eto Androvo.
izay ny vaovao avy ninivo ny tafika malagasy avy eto taptanàna ny mahajanga amin'ny fankalazana ny fatelo amroapolo ny siny izy ireo teto Madagasikara izay fa ny maresaka gazety indray no resantsika amin'ity atoandro ity saika ny resaka ny sosikevitra nomeny seny amin'ny fanatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka ny gazety fivoaka isan'andro hoarantsika ary ny filazana nyreo matoan-datsoratra an-gazety izay nivoaka tamin'ity andro ny zoma voalohany volana febroary ataona 2010 sy 2010 izao hiarantsika amin'ny Aldo Rakoto Arlala. Ny gazetiko avy hatrany no anokafantsika ny vaovao misongadina gazety anio. Fifidianana député tolo-kevitry ny seny amin'ny 7 volana May avy izao. Tanàna Antsirabe 7 volana tsy nandray karama ny piasa. Tanjombato notoran'ireo jiolahy grenady ilay zanaka karana saika alanan-keriny. 67 hectare pakan-keriny maty voatifitry ny zandary. Tontolo ny fahasalamana voafonja iray maty tao Morondava 730 manerana ny nosy. Makasika ny tontolo ny fahasalamana eo amin'ny aretina kitrotro voafonja iray maty tao Morondava misa 730 izy ireo manerana ny nosy. Eo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena kanina 720 anasonia ny contrat i Nicolas Dupuis mpanazatra ny ekipa pireneny Baria ny Madagasikara. Gazety Tia Tanindrazana Andry Rajoelina amodoka firenena ao anatin'ny 5 taona. Tanjombato karana iray rotika ny bala ny jiolahy fakanan-keriny teny amin'ny 67 hectare. Jiolahy iray maty ny mpitandro filaminana. Resaka alajaza tao Andrenivohitra ankizy mitsoka no betsaka hoy ny polisy pirenena. Fifidianana solombavam-bahoaka tanterana ny alatsinainy fa 17 volana May 2010 raha ny tetiandro navoaka ny voamera maleo tena misana ny fifidianana eto Madagasikara. Lozam-pifamoivoizana tany amin'ny lalam-pirenena voalohany 3 ireo naratra mafy. Gazety 3 no refy tontolo ny harem-pirenena Rajoelina sy miasina andaniny Ravalo sy Rajao ankilany. Tontolo ny tafika misy ampahany mampitandry ny sady ny filopirenena. Raraky Rahoma mitady lalana atrany amin'ny Andry Rajoelina ireo mpamotika ny orinasa. Pisoloky avolenta iraisam-pirenena marobe ny tonga eto sy maniry ny hoavy eto amin'izao fotoana izao. Ministera ny tontolo iainana mbola mitoy ny fanao namoetra teo aloha. Gazety Taratra kidnapinina karana tany Tanjombato maty voatifitra ilay karana Irfan Farouk Daya. Resaka alajaza ankizy mitsoka ny ray aman-dreny no betsaka hoy ny polisy pirenena. Tolo-kevitry ny seny 17 volana May avy izao ny fifidianana député 5 tapitrisa ariary ny antobola. Alatra fitaovan'ny jirama ny fanaraka tamin'ny commune ireo mpangalatra. Andotam-penaka jiolahy mpanao kidnapinina iray lavon'ny zandary. Roa tafatsoka. Gazety Marikoditra politika ny valifaty lazaina faromitra ireo alika tiana hovonoiny. Fanoerana ny délestage lavareny mietsika ny any amin'ny faritra. Makasika ny fitsoan'ny ankizy ao an-tokatrano fabetsan'ny zazavery ireo antony mahatonga izany raha ny fanazavana noenty ny polisy pirenena. Fiara-panjakana mbola maro ireo tsy manara-dalàna ankehitriny. Gazety Jejo no amaranantsika azy fanjavonan'olona tsao ny resaka alatova hoy ny fanazavana avy anivo ny polisy pirenena. Ray voalaza fananolana ny zanany ao amin'ny Facebook mety igadra hatramin'ny 10 taona ilay nanaratsy azy. Izay no maresaka gazety tamin'ity androany ity fa manambahiny ny fotoanan'ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao ahitantsika ry zareo avy ao amin'ny tarika Clos Mahajanga 2 eto taptanàna ny Mahajanga ahitantsika ny Ertina sy Viki no vahintsika ao anatiny ity atoandro ity. Miarabanareo tonga soa eto amin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao. Fiala miarahaba jiaby atsika natokantrano dia miarahaba ny ekipan'ny RTN jiaby. Ya misy ny vaovao izay tsara ho fantatra ho ampitainareo any poniny Mahajanga. Inona ary ny vaovao azo fampizarany? Tonga eto izay avy misolo tena ny bara au Mangagasy miaraka amin'ny Clos Mahajanga 2 izay karakara kabare atao Amaray.
ana Belinta. Aiza tsara ny misy toerana anaovana io etsika io? Ana Belinta amin'ny terminus ny ligne 15. Ya eto ihany koa mpanakanto manana ny maizy azy no miaraka amintsika eto Ertina izay no fahafantarantsika azy dia miarabanao ihany koa tonga soa tamin'ny fotoanany fampahalalam-baovao. Miarabantsika mpijery RTN dia miarabany Willy koa. Iaho isy ny karazana hetsika izay tanterahanareo ahoana ny fanomanana izay hetsika izay mampanakanto ira ohatrany ahoana zany no hita ao anatin'izay hetsika izay. Répertoire feno répertoire ny Kolomajanga 2 rehefa manao cabaret. Amin'ny maha cabaret anazy zay tsy hira nitarika Kolomajanga 2 foana ny atao fa misy interprétation koa miaraka aminazy. Miavaka izy ity mety misy ireo mpanakanto avy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga sy ireo namanareo iza daholo zany no hita ao anatin'izay hetsika izay. Mazava ho azy nitarika Kolomajanga 2 zany no anao cabaret amaray anafana cabaret amaray io dia izay hitarika Kolomajanga 2 ihany manao grand complet. Reny raha mankalaza anareo reny ahoana no mikasika an'izy ireny? Makabaret anazy zay ny hirany Kolomajanga zany ro tena ataonay ao sy hirako amaha-erisinature anakay dia misy koa interprétation tsy maintsy varena zany rehefa manao cabaret. Ao anareo mpikarakara inona daholo zany ny zavatra mety ho hita ao? Misy boisson ve ao? Misy tsakitsaky ve ao? Ahoana no mikasika an'izay? Toy ny mahazatra foana boisson misy tsaky efa pare jiaby complet, sécurité assurée, vidim-pidirana bojo tsisy vidim-pidirana dia manentana antsika jiaby mba ho tonga zany amin'io. Ao anareo mpanakanto fanentanana ho an'impon'ny Mahajanga ao anatin'izay hetsika izay ho ataonareo izay. Cabaret miaraka amin'ny Kolomajanga 2 zany amaray manomboka amin'ny 8 Mangagasy any amin'ny farany ligne 15 vao mijotso anao amin'ny farany ligne 15 dia efa tsy ampy 100 mètres dia efa eo zany ahitana anazy manentana antsika jiaby le mpamonjy cabaret-nay reny surtout zany le zokobe reny, zokobe DG Pilka, docteur Alanto, le zokobe olobenay reny miangavy anareo mitongava jiaby dia atsika mpankafy nitarika Kolomajanga 2 jiaby miangavy anareo mitongava jiaby atsika isoma miaraka amin'ny Kolomajanga 2. Fanentanana farany Vicky zay zany dia manantena antsika jiaby zany mba ho tonga amaray amin'ny 8 sasany amin'ny Mangagasy. Ireny no vahintsika androany nahitantsika ny erisinature zay ny fahafantarantsika azy avy ao amin'ny tariky ny Kolomajanga 2 eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Nahitantsika ihany koa Andriabavilanitra Vicky izay anisany ihany koa solotena avy ao amin'ny Mangagasy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Isy ny cabaret lehibe izay karakaraina rapitso ao anatiny izay rehetra izay. Mankasitraka anareo ary misaotra ihany koa ny safidy ny plateau ny RTN. Toizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao dia mikasika ny ranomasina eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Ny APMF no anisan'ny tompona andraikitra misahana ny fikarakarana ny ranomasina eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Ny antso ny mpanao gazety izy ireo androany ary nanao antsoavo no mba hisy ny fiaraha-miasa eo amin'ny vahoaka ny Mahajanga sy ny APMF eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Horantsika ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny sitraka Rarzatofo. Mitady fiara-miasa amin'ny tsirairay sy ny vahoaka rehetra tsy ankanavaka ny avy ao anivon'ny APMF ahafahana mamonjy hainga an'ireo olona mety ho tompo-drano amin'izao fotoana mampisavoaravara ny ranomasina izao. Tokony hisatriany ny fampandrenesana azy ireo raha vao vantam'izao ny loza raha nambara ny talipatra toy amin'ny afaritra Boeny. Ka raha misy ny loza anjerin'ny rano na ranomasina dia ny APMF no tokony anjaikitra voalohany tokony amonjy an'izany. Alohan'izany kosa nefa aloha dia miezaka tsara ny APMF mba tsy hisy ny loza zany hoe ny APMF alohan'ny andefasana sambo na lakana dia tsy maintsy manome toetrandro mizaha lalandava ny toetrandro ary mampafantatra fa azo afaka mandeha ny sambo ray na ny lakana ray na ny vedety na ny botsy na tsy afaka mandeha. Ka alohan'ny andehanana mba tsy hisian'ny loza dia miteny izy hoe afaka mandeha nareo na tsy. Fa raha sanatsiavina moa
ka misy ny loza izay mety hoe nitampoka mety tsy mahalehilahy ozy ny fitenenana dia ny APMF no tokony anjaikitra voalohany a tokony manao ny famonjena fa misy ny loza mety tsy ho fantatsy ny APMF ny tsiny dia miangavy any mpiara-miasa mpiara-mombonantoka ny mpiray tanàna ny mpiray monina ny tompona lakana ny tompona sambo ny tompony ny mpenjika rehetrarehetra fa raha sanatsy sanatsiavana misy ny loza dia mba maingavy ny iantso haingana dia haingana ny APMF sy ireo mpiara-miasa aminy ny APMF zany a mba hanaovana ny famonjena arak'izay malaky ho tenenina hoe raha sanatsy misy ny loza dia izahay reto ny kontaktena voalohany mba hafahana manao ny procédure haingana dia haingana fa zany tsy manakana akory ny fiara-miasa fa zista hoe tsara mpifantarina zay amin'ny izany rehetrarehetra zany. Ilaina ny fampafantarana ny APMF nefa tsy misakana ny fiara-miasa ny ity sampandraraha ity amin'ireo olona sasany izany. Famonjena ranomasina ho za zay tsy andraikitra ny APMF rehetra sanatria tsy miala andraikitra fa izy no tompona andraikitra aloha kanefa kosa ho antsika rehetra zay manana lakana na inona afaka mamonjy dia isorana zany fa avizevana ihany zany na informevana ihany zany ny APMF mba hahafahana manampy raha ohatra ka tonga ara-potoana ny filazana ny loza dia ara-potoana ihany koa satria voafetra mihitsy zany ny préparation anay amin'io 15 minutes dia lasa dia zay angambany hoe mangataka ny fiaraha-miasa avy aminareo rehetrarehetra tsy ankanavaka zay mpendrika manamafy ny tenin'ny taloha teo dia izay no atsara apisy 0 accident ty sur mer ty. Tanjona amin'izao antsoavy izao ohatrany ny tompona andraikitra ny isoroana ny mety ho fifanilena andraikitra eo amin'ny tsirairay ary ahafahany indrindra ihany koa misorika ny mety sy fahombiazana eo amin'ny famonjena vonina izay tsy maintsy atao. Ity kosa no laharana ahafahana mahazo ny APMF raha sany atrika misy izay loza izay dia ny 032 11 255 65 ary ny 032 11 267 92. Izay ny fangatahana ny tolo-tanana sy ny fiara-miasa ho an'ny mponiny mahajanga nataon'ny APMF eto an-tanàna ny mahajanga mba hisoroana amin'ny loza mety hitranga sy mba hanamafisana ny fiara-miasa izay efa nisy hatramin'izay. Mbola toizantsika ny resaka rano rehefa aveo fa rahantsika vetivety aloha ny filazana ao ambadika ao. Fiantsona amin'ny anaran'i Allah ilay be fiantrana ilay be indrafo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antsona isika mpino Islam jiaby tsy ankanavaka na lahy na vavy na tsaiky na olobe ho tonga amonjy ny fionamben'ny mpino Islam jiaby monina eto Mahajanga izay atao ny asabotsy faharoa ny volana febroary ho avy izao izay atao ao amin'ny centre Sheikh Ali Almasy Ampaska amin'ny 3 ora sasany tolakandro tsy diso. Ny antom-pivoriana dia fikaonandony mpino Islam eto Mahajanga amin'ny fampandrosoana ny firenena ny sy ny sosialim-bahoaka ankapobeny eto Mahajanga koa manantena ny fahendrena sy ny fahatongavantsika jiaby amin'izany dinika izany misaotra tompoko. Izay ny filazana fa toizantsika ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao anisan'ny faritra mahasarika ny mpizahatany ny tapitanàna ny Mahajanga raha oharina amin'ireny faritra maro eto Madagasikara ary anisan'ny ihany koa manatsara ny fidiram-bola ny isan'ny tokantrano ny fisiany mpizahatany eto tapitanàna ny Mahajanga izay no ny fisiany ireo fotodrafitrasa maro toy ny village touristique ny fisiany bord de la mer ny village ihany koa no anisan'ny mahasarika ny mpizahatany eto atapitanàna ny Mahajanga araka izany dia nisy ny atrikasa izay ny tanterahana androany ny resahana manokana ny mikasika ny fizahantany eto amintsika. Fampifantarana ny drafiparitra ho an'ny fampiroboroboana ny tontolo ny fizahantany sy ny fanomezana tosika izany atao anatin'ny faritry-boeny. Teo ihany koa ny fampifantarana ireo komiti-paritra misana ny fankankevitra eo amin'ity tontolo ny fizahantany ity. Zay no niompana nyity atrikasa izay niarahany faritry-boeny sy ireo rehetra misehatra amin'ny tontolo ny fizahantany. Ny zavatra dinina androany voalohany indrindra dia fampafantarana ny fitsanganan'ny komity paritra fankankevitra mikasika ny fizahantany izany hoe comité consultatif pour le tourisme dans la région Boeny.
dia faharoa manaraka an'izany ihany koa dia fotoana androany ihany koa dia natokana ho fampafantarana ho an'izay tonga eto ny fisian'ny draft-paritra izay mbola volavolaina moa amin'izao fotoana izao fa tokony efa vita draft-paritra eo amin'ny fampandrosoana zany na fanomezana tosika ny fizahantany eto amin'ny faritra Boeny, zany hoe stratégie régionale pour la promotion du tourisme. Io fizahantany io dia anisan'ny azo lazaina fa point anankiray eo amin'ny faritra Boeny hita sy tsapa tokoa fa tokony hampandroso an'ity faritra ity satria manana an'ireo toerana maro mahasarika vahiny isika, manana izay zavatra azo lazaina mahasarika vahiny amin'ny lafin'ny tontolo iainana ihany koa, manana ireo toerana tsy eto amin'ny niveau eto an-tampon-tanàna Mahajanga na amin'ny distrika hafa hita sy tsapa ihany koa fa tena mahaliana ny vahiny. Mbola maro ny olana misy eo amin'ity tontolo ny fizahantany ity raha ho antsika ato anatin'ny faritra Boeny manokana no lazainy. Tafiditra amin'izany ny faratsian-dalana, eo ihany koa ny tontolo ny fandriampahalemana. Nefa misy ny olana satria ny olana eo amin'ny lalana mazava azy rehefa fotoam-pahavaratra tahaka izao, eo ihany koa ny olana eo amin'ny resaka tsy fandriampahalemana amin'ny toerana sasany izay mampiembotra ny mpizahantany, na dia misy aza ny fandriampahalemana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga fa amin'ny distrika sasatsasany mbola hita sy tsapa tokoa fa mbola mampatahotra. Dia fahatelo manaraka an'izany ihany koa ny olana dia ny tsy fahampiny ireo infrastructure hôtelière dia tena ao anatin'ny fenitra takiny ny lalàna ny fizahantany, zany hoe manana an'izay qualité tena hitadiavina zay. Dia eo ihany koa ny fahaiza-manao, ny ireo mpikirakira, ny mpisehatra ny resaka fizahantany zay mbola tsy ampy na dia efa misy ezaka natao azy. Zay rehetrarehetra zao dia hita ary tadiavana vahaolana maharitra ao anatin'ity atrikasa ity. Izay no nahatonga anay nanasa an'ireo tompon'andraikitra maro samihafa amin'ny sehatra maro samihafa tonga eto samy mitondra ny heviny amin'ny resaka fandrafetana indrindraindrindra ny draft-paritra ny fampandrosoana ny fizahantany izay eto amin'ny faritra. Tao amin'ny Le Roche Rouge la Corniche no nanaovana ny atrikasa ny zoma voalohany volana febroary taona 2024. Famikatona mandritra ny telo volana ny fanjonoana an-dranomamy raha ny eto Madagasikara. Nanomboka ny 15 ny volana Desambra no nanomboana izany ary ifarana ny 15 ny volana Febroary taona 2020 sy 2020 izao. Raha ny vaovao ray dia mbola misy ireo olona minia tsy manaraka ny lamina sy ny lalàna napetraka ka manjono sy mivarotra ny hazan-dranomamy ho an'ny eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Rahantsika ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny Judith Rachel Rakotovao. Mbola maro ny olona maka sy mivarotra hazan-dranomamy amin'izao fotoana fikatoanany jona izao. Raha nitatitry ny teknisianina avy amin'ny foibe paritry ny arena anaty rano sy ny jono eto Boeny taorian'ny fidinana ifotony nataon'izy ireo. Mampitandrina an'izay mbola say mandika lalàna araka izany ny tompon'andraikitra. Mikasika ny jono an-dranomamy mampafantatra zay zany amin'ny antsika vahoaka satria rehefa mandeha ny antsena zay dia mbola misy fotoana matazana reny trondro an-dranomamy reny, ary omaly zay niezaka nanao sensibilisation nampafantatra olona tsy azo atao ny maka trondro hazan-dranomamy zany zao tsy azo alaina, ny maka ny mivarotra ka manentana anareo vahoaka re zahay indrindra anareo mpivarotra any an-tsena fa tsy azo atao ny mivarotra izy reny, anareo mpandehany an-drano tsy azo atao ny maka vokatra anan-dranomamy amin'izao fotoana zao. Ka zahay sampandrarano jony tompoko dia mampilaza ary mampitandrina fa raha mahita reny vokatra reny zay dia voatery mampiatra lalàna ka mampandeha anareo mialoha zay tompoko mba hifanaja atsika amin'izay zavatra zay. Nanomboka ny 15 Desambra no nikatona ny jono an-dranomamy hatramin'ny 15 Febroary izao araka ny lalàna ato anatin'ny faritra Boeny.
araka izany moa dia isokatra amin'ity volana febroary ity ny taom-panjonoana eny anivony ranomamy eto Madagasikara. Toy izantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao fa anaraka ny filazana vetivety alohantsika rehefa avy eo miverina eto indray. Fiantsona amin'ny anaran'i Allah, ilay be fiantrana, ilay be indrafo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antsona isika mpino Islam jiaby, tsy ankanavaka na lahy na vavy na tsaiky na olobe ho tonga amonjy ny fionamben'ny mpino Islam jiaby monina eto Mahajanga, izay atao ny asabotsy faharoa ny volana febroary ho avy izao, izay atao ao amin'ny centre Sheikh Ali Almasy Ampasika amin'ny 3 ora sasany tolakandro tsy diso. Ny antom-pivoriana dia fikaonandon'ny mpino Islam eto Mahajanga amin'ny fampandrosoana ny firenena sy ny sosialim-bahoaka ankapobeny eto Mahajanga, koa manantena ny fahendrena sy ny fahatongavantsika jiaby amin'izany dinika izany. Misaotra tompoko. Fananatanteraka ny fampivondronana ireo mpiasa nanaovana ny tatitra tamin'ny zavabita tamin'ny taona 2024 ny mpiasa ny impôt na ny etra teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga, voakasika n'izany ihany koa ny mpiasa ato amin'ny faritra Boeny sy ny faritra Sofia. Teto ihany koa dia nananaroatra ny tompon'andraikitra amin'ny fanambarana sy fampatsiahivana ny lalàna vaovao mifehy ny mpiasa eny anivony etra ho an'ity taona 2020 sy 2020 ity. Aldora Koto Arlala Atrany no mitonga amintsika ny andidinim-baovao. Fijerena ny zavabita rehetra tamin'ny taona 2020 sy 2020 ahafana mitondra fanarenana sy fanatsarana amin'ny asa rehetra amin'ity taona 2020 sy 2020 ity. Teo ihany koa ny famelabelarana amin'ny mpiara-miasa rehetra, ny lalàna vaovao mifehy ny etra amin'ity taona 2020 sy 2020 ity. Izay no ny bantoerana nandritra ny colloque régional ny tantirany foibe paritry ny etra atao anatin'ny faritry Boeny sy ny faritry Melaky tao amin'ny Le Roche Rouge ny alakamisy faraiky amin'ny 3 ny volana janoary 2020 sy 2020. Ny colloque zany dia misy objectif anankitelo ny fanaovana azy isa-taona. Ny voalohany dia ny fanaovana jeritodika ny taona izay lasa, iresana ny zavabita sy izay tokony harenina amin'ity taona 2020 sy 2020 ity. Ny faharoa manaraka an'izay dia ny famelabelarana amin'ny mpiara-miasa ny lalàna vaovao mifehy ny etra amin'ity taona 2020 sy 2020 ity mba hampitovy ny tadin-dokanga raha izay ny ilazana azy mba tsy hisiany olana amin'izay interprétation ataon'ny tsirairay ka hampisalasala ny mpandohetra sy ny mpiara-miasa eo am-panatanterahana ny asany. Fahatelo moa zany dia fionana anankiray ny colloque ahafahany mpitantana mametraka ny direktiva rehetrarehetra, ahafahana mametraka ny fomba fiady rehetrarehetra, ny paikady ahafahana matratra ny tanjona izay napetraka amin'ny direction régionale des impôts. Ie, araka ny mahazatra anay moa zany izay atao amin'ny direction générale des impôts zany dia misy ny anay ny isa-taona natao colloque national dia misy zany ny zavatra nio atao anatin'io lalàna fentetim-bolam-panjakana 2020 sy 2020 zany izay nivoaka tamin'ny alalan'ny ordonnance zany dia matetika misy foana ny fivoriana izay atao au niveau national dia misy moa ataony au niveau an'ny périphérique zany dia misy koa ny colloque régional. Ao anatin'io zany misy toromarika sy torolalana avy amin'ny lehibe zany mba fanoroana ihany koa ary torolalana ho anay izay tena manao aliasa eny an-toerana zany ny pitsopitsony rehetra mikasika ny fanatanterahana ny tetim-bolam-panjakana ireo amin'ny lafiny hetra zany tiantsika ambara. Raha atao ny jeritodika ny asa vita tamin'ny taona 2020 sy 2020 tratra ny tanjona napetraka hoy ny tompon'andraikitra. Raha ny vokatra moa zany dia azo lazaina fa nahafa-po satria noaranay aza ny tanjona izay napetraky ny fanjakana taminay tamin'iny taona 2020 sy 2020 iny. Ny amin'ity taona 2020 sy 2020 izay vao manomboka aty dia misy fomba fiasa vaovao izay napetraka zany ary mbola hoeninareo foana satria misy fiaraha-miasa amin'ny journaliste le izy mba ahafahana manaparitaka aingana dia aingana ny lalàna vaovao mba ahafahanay mampiditra sahady ny etra mifanaraka amin'ireo etra vaovao ireo. Niatrika ity colloque ity avokoa ny tompon'andraikitra rehetra misahana ny etra atao anatin'ny faritry Boeny sy ny faritry Melaky, nahitana ny chef de chantre, receveur, inspecteur ary ny contrôleur.
Ny vaovao ho iraisam-pirenena no hanoizantsika ny fotoanany fampahalalam-baovao. Mbola manambana ny hitokona ireo gilets jaunes any Frantsa rapitso faharoa ny volana febroary taona 2010 sy 2010 raha efa volana maromaro izay no nanatanterahanizy ireo ny fitokonana any la Frantsa izay. Any Venezuela kosa dia mbola tafiditra ao anatin'ny crise tanteraka izy ireo amin'izao fotoana izao. Samy tsy manaiky lembenana ireo milaza ho filoham-pirenena eny an-toerana amin'izao fotoana izao. Hoaratsika ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny Aldo Rakotoarlala. Miaina tanteraka ao anatin'ny krizy ny firenena venezueliana ankehitriny. Ny alakamisy lasa teo nandray fitenenana ny filoha ny tononteny Juan Guaido fa anala ny Venezuela ao anatin'io krizy misy azy io, ary nisaotra ihany koa ny parlement européen izy amin'ny fangasitrahana azy eo amin'ny toerany filoham-pirenena vonjomaika any Venezuela. Nambarany nandritra ny kabary nataony fa nisy ny fandrahonana nataony miaramila ho an'ny fianakaviany, ary raha misy ny zavatra mandalo amin'ny fianakaviany io dia ho raisy ny tompon'antoka amin'izany ny filoha Amperinasa Nicolas Maduro. Ity farany izay lazainy hatrany fa ambadiky ny korontana rehetra izay misy any an-toerany. Iantso ny miaramila Juan Guaido mba hanaja ny lalam-panorenana ary hanaja ihany koa ny demokrasia. 13 taona izy ankehitriny, lehibe ny antoko mpanohitra ary ny tonontena ho filoham-pirenena venezueliana. Ity farany izay ankatoavy ny sehatra politika maneran-tany sy ankatoavy ny firenena-dehibe eo amin'ny toeran'ny filoham-pirenena venezueliana io. Miantso fitokonana fidinana andalambe indray ny mpitarika ny gilets jaunes any Frantsa. Ny andro ny sabotsy ho avy izao, na dia teo aza ny volavolan-dalàna fifehezana azy ireo mba tsy roso amin'ny famotehana ny fananany ambonana. Mandeha ny resaka ao Frantsa fa mandratra ny fitaovam-piadiana izay ampiasan'ireo mpitandro filaminana toy ny basy mandeha amin'ny bala fingotra ary saika nafatesan'olona izany. Tsy tokony ho hisy hoy ny mpitarika ny tolona ny mety ho fampiasan-kery ataon'ireo mpitandro filaminana ireo. Ny vondrona ny sendika ny mpiasa sy ny mpiaro ny zon'olombelona any Frantsa nanantona ny tompon'andraiki-panjakana mba tsy ampiasainy mpitandro filaminana ny bala fingotra io. Raha ny fantatra araka ny fanadiadiana 7 ny isan'ny fitifirana efa niseho tao anatin'ny 2 volana nisehany tolona nataony reto mpiasa ao anatin'ny gilets jaunes reto. Etsy andan'izay rehetra izay tsy anaiky hatramin'ny farany ihany koa ny fanjakana frantsay amin'ny famotehana ny fananany ambonana any an-toerana isaky ny misy fihetsiketsehana ataony reto gilets jaunes reto. Ce samedi, l'acte 12 des Gilets jaunes rendra hommage aux gueules cassées. Mbola tsy miravina araka izany ny zava-misy any Frantsa miaraka amin'ireo gilets jaunes mikambana ao anatin'izay gilets jaunes izay sy amin'ny gouvernement frantsay nanambara ihany koa i Emmanuel Macron fa tsy manaiky ny hanimbana ny fananana imbonana ao la Frantsa. Raha tsika vetivety aloha ny filazana ao ambadika ao rehefa aveo miverina eto indraytsika. Fiantsona amin'ny anaran'ny Allah ilay be fiantrana ilay be indrafo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antsona isika mpino Islam jiaby tsy ankanavaka na lahy na vavy na tsaiky na olobe ho tonga amonjy ny fionamben'ny mpino Islam jiaby monina eto Mahajanga izay atao ny asabotsy faharoa ny volana febroary ho avy izao, izay atao ao amin'ny centre Sheikh Ali Almasy Ampaska amin'ny 3 ora sasany tolakandro tsy diso. Ny antom-pivoriana dia fikaonandon'ny mpino Islam eto Mahajanga amin'ny fampandrosoana ny firenena sy ny sosialim-bahoaka ankapobeny eto Mahajanga. Koa manantena ny fahendrena sy ny fahatongavantsika jiaby amin'izany dinika izany. Misaotra tompoko.
tapitra ny vaovaontsika amin'izao atoandro izao anisan'ny vaovao nisongadina androany ny fanomezany seni ny sosikevitra ny daty hanatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka eto Madagasikara ny latsinay ny fafito amby roapolo ny volana May ataona 2024 ho avy izao nisy ihany koa ny sosikevitra nomen'izy ireo amin'ny famerana ny vola ho ampiasainy ireo kandida ilasa kofidiana ho an'izay fifidianana solombavam-bahoaka izay ny daty hanatanterahana ny fampielezan-kevitra ho an'ny fifidianana ihany koa ny fiakaran'ny sarandalana eny amin'ny lalam-pirenena fa efatra mampitohy ny Diego sy ny tapitanana ny mahajanga ny fangatahana fiara-miasa eo amin'ny APMF sy ny vahoaka ny mahajanga mba hisorohana ny loza mety hitranga nanao tatitra ihany koa ny impôt na ny ireo mikirakira ny etra hita tapitanana ny mahajanga nanao tatitra ny zavabita tamin'ny taona 2024 ary ihany koa nampahafantatra ny lalàna mifehin'ny mpiasa ho an'ny taona 2024 sy 2024 mbola miato hatreto ny fitrandrahana ny ao anivo ny ranomamy eto Madagasikara manerana ny Madagasikara izay no afaka natolotra tamin'ity androany ity tompoko lasy tompoko vavy isaorana anao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany isaorana ihany koa ireo namana mpanao gazety sy ireo teknisiana nahandro na masaka nafahana nampita ny vaovao tamin'izao atoandro izao ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray filomatovoko Cour CPE Mahajanga 10 metatra miala ny bureau fokotany Mangarivotra sy annexe Ambohimandamina eo amin'ny plaque Barday efa misokatra indray ny fisoratana anarana ho anao anala fanadinana BEPC sy BAC série A CD fidirana ny fa 4 febroary 2024 Cour CPE nanolotra ho anao teo